Ankasitrahako feno anao manaraka tsy tapaka ny zana-pandaharana Météo amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Manasa anao ary hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho tetry ny andro rahampitso aloha dia alizay hatrany no mamaritra ny mety ho tetry ny andro. Na izany na tsy izany aza anefa dia ampitandremina hatrany aloha isika mpampiasa ny ranomasina na mpanjona ny ranomasina manomboka eto Vangandrano ka hatraty amin'ny morontsirak'i Morondava satria misy ny onja vaventy any amin'iny faritra iny. Ato anatin'ny vanim-potoanan'ny ati-ririnina tokoa no misy antsika amin'izao fotoana izao. Mazava ho azy fa mibahana tanteraka aloha ny hatsiaka, indrindra eto amin'ny faritry ny afovoan-tany. Fa any amin'ny talata any ho any raha araka ny vinavina no hiverina andrahona ny andro ary mety arahana herika izany eto amin'ny faritry ny afovoan-tany. Iny ilany atsinanana iny moa dia vinavinaina hahazorana malefaka any amin'ny talata ho avy izao. Fa izao aloha atolotra ho anao ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Azo handripindripika aloha ny andro any amin'ny manodidina ny Antalaha sy Analanjirofo iny. Andrahona kosa izany ho antsika any amin'iny faritr'i Diana sy manodidina an'iny Sambirano iny. Ny faritra sisa rehetra kosa dia vinavinaina ho manga tanteraka ny lanitr'i Gasikara aorian'ny fisavan'ny andian-javona aty amin'ny faritanin'i Fianarantsoa, ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary mipakatra any amin'iny manodidina ny Taolagnaro iny. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika Dia hahazo orana malefaka hatrany aloha ny aty amin'ny faritr'i Sava sy faritra Analanjirofo, fa ny faritra sisa rehetra kosa dia hibaliaka tanteraka mihitsy Ingahy Bemasoandro. Raha ny maripana vao vinavina, raha ho amin'ny rahampitso izao dia 5 degré celsius izao any amin'iny manodidina ny Vakinankaratra iny, izany hoe any Ambatolampy any raha ny marimarina kokoa. Eto amin'ny faritra Antananarivo sy Fianarantsoa kosa dia eo amin'ny 10 degré eo. Morontsiraka sy ireo renivohi-paritany moa dia eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 22 degré celsius eo ny maripana. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray ny jerentsika dia manodidina eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 23 degré eo izao ny ato amin'ny faritry ny afovoan-tany, raha mananika hatrany amin'ny 31 degré any kosa ny any amin'iny manodidina ny Morondava iny. Morontsiraka atsinanana dia saika eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 27 degré eo, raha saika eo amin'ny 30 degré eo kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Gasikara iny. Raha toa ary ianao mieritreritra handeha hiampita ranomasina dia toy izao indray ny mety ho toetry ny andro ho an'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Azo orana malefaka ny any Nairobi raha somary maka endrika tandrifin-drahona izany ho an'i Paris. Bangkok moa dia ahazo orana arahin-kotroka. Milan sy Johannesburg kosa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia ahazo orana malefaka ho an'i Comores sy Seychelles raha somary hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Maurice any. Ho an'i La Réunion moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy Ingahy Bemasoandro. Dia izay indray ratompokolahy sy tompokovavy no azo natolotra tamin'ity anio ity fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Afaka tsidihanao foana ny pejy Facebook Météo Madagasikara raha toa ianao tsy naharaka hatramin'ny voalohany. Mandra-pihaona tompoko.